tetika asa 10 lehibe no natolotry ny association du cadre Boeny ny lehibe ny faritra ny alatsinainy fa 7 ny volana april teo teto amin'ny efitrano fivoriana eto amin'ny bloc administratif taorian'ny fanazavazavana ny tombotsoa azo avy aminy sy ireo fombafomba ahafahana manatanteraka izany. Ny voalohany dia ny fanaganana ny barazy hydroélectrique any Ambodoroka izay mety ahafona tanteraka ny délestage eto Mahajanga no mbola ahafahana mamatsy jiro ihany koa anireo tanana manodidina. Ny faharoa dia ny fananganana ny site archéologique eny Berivotra, toeram-pitsangatsanganana ahitana taolana dinosaure sy ireo fossile maro samihafa. Ny fahatelo, ny fanitarana ny toerana azo ambolem-bary atao anatin'ny faritra Boeny. Ny fahaefatra, fananganana institut halieutique ary ny fahadimy dia ny fananganana ivitoerana ahafahana mitily ny vokatra vokarin'ireo orinasa mpamokatra sakafo ato anatin'ny faritra Boeny. Androantokoa zany no nangoranay eto faritra ny vokatry ny asa zay mba ny volavolany cadre eto faritra Boeny dia ezaka no manafaiza eto faritra mba hitondraina zany vikiny tanteraka zany eto toerana. Amin'ny ankapobeny zany zay ireo tetikasa zay natolotra ny faritra zay imonay fa raha tanteraka somatsara mba misy angambany anjara-biky hoentiny CDRB na ny cadre Boeny hoentina fampitsoana an'ity faritra ity ary raha mandroso ny faritra Boeny Madagasikara no hitototro. Nankasitraka izao hetsika nataon'ireo ACDRB ity ny lehibe ny faritra ary nambarana fa tsara avokoa ireto tetikasa zay natolotra izy ireo ireto fa ity fananganana barazy hydroélectrique ity no atao vaindohan-draharaha fa ny sisa manaraka eny ihany satria mantsozy izy iankinany amin'ny fahamoran'ny vidin'ny herinaratra no ampirisika ihany koa ireo mpandraharaha anangana ny orinasany aty an-toerana. Tsotra kosa ny tanjona ho an'ny ACDRB ireto dia ny famoronana ny tsenan'asa ho an'ny tanora sy mba ho valim-babena ihany koa eo amin'ny fampandrosoana ny faritra Boeny izay nahazoan'izy ireto tombotsoa.